Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 23 ny volana jiona 2024 hameno ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 24 ny volana jiona 2024 hameno ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alon-drano mitandrina hatrany aloha isika mpampasa ny ranomasina rehetrarehetra. Morontsiraka atsinanana tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona angotsy anorana mahalana ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona boba omby. Aherin-dranomasina avo ny onja 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka miatoato ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ahery indraindray ahavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana malefaka miatoato hatrany ny andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ranomasina ahery indraindray ahavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona misitokotoko, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin-dranomasina ahavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,8 metatra. Morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena, hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Toliara. Ho avy atsimo kosa ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manomboka ny takariva. An'Onjabe ny ranomasina ahery indraindray any atsimon'i Ampanihy, avon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe ny takariva. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Atindim-panoja an-dranomasina, avy ny onja, 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonja an-dranomasina avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra.